Gasy Tia Tantara Gasy. Homana amam-bolony. Tantara nosoratan'i Randrianiferana Jonah. Mpilalao. Sophie. Daniela. Louise. Gaston. Alain. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Avia aty mihitsy aloha ianao ry Vero fa raharaha be ty a! Fa misy inona Rabe a? Aa, mipetraha mihitsy aloha ianao. Fa misy inona hoa? Loza e! An? Loza kay ny ataon'ity zanakao ty any ivelany any. Hein! Io indray ianao Rabe a! Tena marina e! Angaha moa zanako irery izy io e! Ary inona ny loza ataony any hoy ianao ka? Misy an'izany boay izany hono any, io hono miaraka aminy. Ndry! Dia maninona? Fa angaha iny zazakely aminao e? Ka zany boay izany ange hono a, mpahangaro paosy sady mpanao sinto-mahery e! Iza nilaza an'izany taminao? Ohatray, ianao ve tsy lazaina ramatoa ty a? Razanatsoa, izy no nilaza tamiko an'izany. Hum! Mba fakafakao tsara aloha Rabe a! Tsy izay rehetra lazain'ny olona ange dia ho marina avokoa e! Hein! Lainga izany no lazainy tamiko izy ianao? Asako! Iza no mahita? Ka raha mandainga ary izy, an, inona no manery azy handainga? Olona mpivavaka anie izy iny ramatoa e! Ireny miseho mpivavaka ireny mihitsy no tena manondrana ndraindraiko. An, izay hevitra hanaovana azy tadiavina fa aza mandany andro ahy eto fotsiny ianao an! Za koa anie ka maika hiasa e! Ka tsy hitako izay atao amin'izany ko! Nareo koa mba vehivavy tsy. Aa! Lasa aloha fa mitedava hevitra a! Ozy e! Tara eto fa rahariva tohizantsika izay resaka izay. Gasy Tia Tantara Gasy. An! Ka ahoana ramatoa? Inona no hevitra hitanao momba ilay resaka tamin'ny atoandro iny? Dia tsy hitako izay hevitra amin'izany ko. Hein! Ohatran'ny moramorainao fotsiny anie izy izany e! Nefa efa loza mitatao eo ambony lohanao izao. F'inona anefa ny loza mitatao amin'izany e? Heverinao moa fa raha izy miaraka iny no azon'ny polisy le boay? Hein! Dia ahoana? Ho afa-maina ny zanakao? Ka inona ara no atao e? Ah. Izao ny any hevitro e. Alefa any ambanivohitra izy no hipetraka aloha. Rehefa ela ve ny ela, mifanadino eo ihany izy roa e. Mijaly ihany ny zanako rangahy ty a! Ka tsy hitako ko. Olona tsy zatra fiainana any ambanivohitra akory iny. Aa, ka zay no vahaolana hitako mahomby mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ka ilazao ary izy raha mety ho any e. Hum, angaha moa miera aminy tsika amin'izany ka. Rangahy ty a! Terena fa tsy avelanao izay tiany hatao ny ankizy e. Izany no vaovao ratsy ao aminay ao Rivo a. Andray kosa e. Voatery aho fa tsy manan-tsafidy ka. Tsy maintsy misara-toerana isika. Ah, mba ok izay moa e. Mangina izany malalako izany e. Mafy amiko Rivo a. Ao e, ao fafako amin'ity losarako ity ny ranomasonao. Zay, ary mba mangina amin'izany moa e. Zao Rivo a, aza manadino ahy ianao. Izany a. Dina a, tsy hanadino anao aho raha mbola velona koa e. Ary manàna finoana fa mbola eo isika, izany e. Eny e. Ela indray aho vao hahita anao anie e! Fa zao an! Aza manao finday mihitsy ianao fa afaka miresaka foana anie isika e! Ty an! Ty misy vola kely omeko anao mba hanaovanao izay ilainao sy hividiananao crédit ihany e! Misaotra Rivo a! Hono ary Rina a! Aiza tokoa moa ny tanindrazanareo e? Any Atsinanana Ambohimandroso any e! An! Ambohimandroso Antsirabe ve? Ie, any Loja. Ka mbola lavitra be izy io sa aiza ho aiza eo Ambohimandroso? Lalana adiny 3 eo ho eo. Ha! Tena lavitra tokoa izany an! Gasy Tia Tantara Gasy. Telo volana izay no nandehanan-dRinah. Naninona marina ary izy no tsy tratra antso foana e? Very ve ny telefaonina sa simba? Tena malahelo azy mafy mihitsy aho izany. Hum, andeha mihitsy aho hiteny amin'i Neny dia hitady azy any ka. Soa ihany aloha fa efa natorotoron-dRina any ny lalana mankany e. Aha. Tapaka ny hevitro fa andeha vao maraina be aho e. Eh, any izay ilay malalako. Mba mahatsiaro ahy ve izy any e? Ny telefaoniny ity maty tsy mandeha. Toa tsy tantiko izy izany ka. Inona anefa ny azoko atao aty e? Ary inona ary mahavariana an'i Kalakely ity eo? Aoka hoe anontaniako eny e. Ary inona no mahavariana an-dry eo e? Ary toa mitomany? Fa maninona e? Malahelo an-dry va bebe a? Lanitro, ataoko ahoana re ity zaza ity e? Mandehana aloha makalokaloka etsy e! Akarano ny sotroin-dry. Jereo anie ity hatsembohan-dry e! Ahorony ireo harona ireo dia ndao hody aloha. Rahampitso indray mamita an'ity volo tsaramaso ity. Ndao ary e! Atao ahoana re ity zaza ity Andriamanitro o? Eh, sa ateriko ianao Rinah a? Bedin'i dadany aho ko. Bediny ahoana e? Tsy avelako hibedy anao izany izy. Raha eo ianao tsy haninona izy e. Fa rehefa lasa ianao vao hanao ny ataony izy. Ka inona ary ny atao e? Harary amin'ny alahelo eto ndry. Aoka izao ihany aloha bebe fa izay mahasoa ahy ataon'Andriamanitra. Tonga eto Ambohimandroso sahady kosa ny fiarako. Tena efa zary-dalana mihitsy ry zalahy ka. Aleo aloha hividy mofo eto mba hatao vatsin-dalana fa ho henjana ny dia a. Hum, ary aloha andeha amin'izay. Soa ihany aloha fa mba navelan'i Neny nandeha e. Nahatahotra ihany izy fa tsy milamina hono ny tany. Faty olona atsy e, faty olona eroa hoe. Raha toa ny ahy tonga any dia roahan-draim-bindriana ahy dia aiza ny tany alehako? Ssss! Tsy maintsy mahita azy fotsiny aho anio fantatro e! Adim-pamantaranandro telo izay no nialana tany Ambohimandroso. Izay aho vao tena tafakatra ilay havoana misy ilay hazo tokana. Aa! Ndeha hamonjy alokaloka aloha haka aina kely eto fa tena mafana izany andro izany sady mba aleo mba manohana kely ka. Ah! Io manjavozavo io tokoa hoe misy tanàna. Hum! Ao izany izy izao? Aha! Aleo haka aina kely aloha dia handeha indray ka. Tsara mihitsy anie izany tsio-drivotra aty ambanivohitra izany e! Mahamelombelona aina ery. Ndao lesy hanainga amin'izay tsika ry Rivo kely a! Kely sisa. Atsasak'adiny kosa angamba io sisa dia tonga ka. Traitraitraitraitray. Maharary sady anie izany tongotra izany nefa mbola aiza ry lalana e. Marina tsy mitady ho crampé mihitsy. Tonga. Ary dia tena mangina be anie izany tanàna izany e. Hum, iza amin'ireto trano roa ireto izany izao no misy azy ka? Hum, aleo rangahy atony eo an-tokotany eo dia miantso ah. Aiza e olona ô? Ody ô! Misy olona ve ô? Iza za ô? Ody ze olona ô! Za ihany re tompoko ô! Za iza? Vahiny re tompoko ô! Ah, tsy mihidy io varavarana io fa midira dia miakara aty ambony e! Ahoana tompoko? Mandrosoa ianao. Misaotra indrindra. Mandrosoa dia sintono kely io akalana io itoeranao. Misaotra tompoko. Ka inona ny vaovaonao anaka? Tsy izany re fa vahiny avy any Antananarivo aho. Ary mitady olona izay ka asa na ato izy no mipetraka na atsy amin'itsy trano atsy mihitsy. Iza ny olona tediavinao ary iza no anaranao? Rivo tompoko ny anarako ary Rinah ilay olona tadiaviko. Rivo ve ny anaranao? Eny tompoko, fa ahoana kay? Ianao izany ilay mila hahalasa adala azy izany e! Izany ve? Na za koa izany hatramin'izay tsy nahazoako azy an-telefaonina izay dia tena mba mila harary mihitsy e! Ka ny azy ny telefaonina latsaka tany anaty rano dia maty tsy nandeha intsony. Ah! Aoka izay fa izay izany no marina e! Aha, ato tokoa izy no mipetraka fa isan'andro izao dia mitomany foana fa malahelo anao. Fa hono hoa? Eny tompoko. Ahoana no nahitanao an'ity toerana ity? Ka taloha kelin'ny hampandosiran-drainy azy anie dia mba efa nilazalaza ny lalana mankaty izy e. Fa hoy indrindra hoa tompoko e. Ahoana tompoko? Fa aiza kay izy e? Mamboly tsaramaso any an-tsaha any izay mianaka ka za no dia hahandro hanina fa izy mbola any. Hay ve e? Vao tonga avy any koa io ianao miantso io e. Hum, iny izy fa tamy. Ka zao an. Ehe. Aza mihetsika eto ianao fa aoka aloha hitsena azy eo an-tokotany mba hanamboarana ny sainy. Mety ho tampoka aminy mantsy ny fahitana anao ka sao dia hanahirana eto. Tena marina mihitsy izany tompoko ka, tena marina izany. Zay, lasa aza miala ato ianao an. Toa tsy mbola misy afo midonaka akory bebe a! Noana angaha ndry? Bebe kosa rangaha masosotra a! Avia aloha ndry mipetraka eto akaikiko eto aloha e! Aza mbola miditra any hoa! Avia aloha aty vetivety! Fa ahoana e? Zao an! Misy zavatra mety hahafalina mety hahasosotra ndry ao an-trano ao. Ohatry e? Ka tandremo taitaitra foana fa toneo tsara ny fo sy ny sahiny. Fa misy inona ao ry bebe a? Tsy misy n'inon'inona ao f'izay lazaiko izay e. Misy inona hoa ao? Tsy hiditra ao aho izany raha zaniko. Ndry ve adala e? Midira fa aza miadaladala eo. Ianao ihany no mampatahotra ahy eo ko. Rivo. Rina. Rivo marina. Hitako ihany ianao. Tonga dia nitoraka ilay zazalahy izy, tena samy nitomany izy roa. Zao, zao no efa niteneniko an-dry tao an-tokotany. I Bebe. Tsy tokony hitomany toy izao nareo fa tokony hifaly aza. Hitako ihany ianao an. Ity ny rano mangatsiaka, samia misotro hampitony ny fonareo fa za ndeha hanokona sakafo. Ity sotroy. Misaotra Bebe a. Zay, omeo ahy io zinga Rina a. Ao, vita ny sakafo ka samia maka toerana. Za tsy hihinana Bebe a. Eo ny hoko tezitra tsy misy afo midonaka ka hoe tsy hihinana indray fa ahoana? Ka voky tapaka teo re ah! Rehefa avy mihinana ianao Rivo dia ho any an-tokotany tsika fa mafana loatra ato izany ka. Hum, za kosa Rinah tsy ho any mihitsy raha tsy misakafo ianao ka. Ao ary e! Dia fahananao aho izany an! Ao re fa ho fahanako ah! Aza dia miengetsangesana re ry Nao. Ay, bebe ko. Olona reraka io mbola hamahana an-dry koa. Ao ary e, aoka hono ry Rivo a, tezitra be bebe. Gasy Titan Taragas. Zao rankizy a. Ahoana izay bebe? Nanapa-kevitra ny hiakatra any Antananarivo aho rahampitso maraina. Izany ve? Hum, hiteny an-drainareo ny diako any. Hoe ahoana? Fa tsy mety izao ataony aminareo izao. Dia izay roa ireto izany no ato an-trano? Tsoriko eo amin'ny seha Rivo a, fa tsy mitovy saina amin'ny rainareo aho. Rehefa ianao no tian'ny zanakay dia mitsodrano anareo izahay. Eny e, dia misaotra anao ary izahay e. Ka izay tsodrano izay mihitsy anie no mba irinay ho azo aminareo e. Ka andeha maraina fa samia mamonjy ny fandriana aloha e. Ao ambany ianao Rivo matory a, efa namboariko ny fandrianao ao. Misaotra bebe a. Dia tavandrimandry daholo ary e. Ary ho aiza sady ndry ity no mifoha sahady e? Hijery an-dRivo ary bebe a! Aza tairin-dry izy fa aoka hatory izy aloha. Mbola reraka anie izy izao e! Tsy hanaitra azy aho fa hojereko fotsiny izy ne e! Torimaso izany an! Tena miesona be mihitsy. Ok aloha roaka kely dia andeha aho e. Mbola matory ve izy? Hum, miesona be mihitsy ary izy fa bebe nga ahoana? Reraka hoa izy fa aoka ho ao aloha. Ary hihinana sosoa ve ndry sa aoka aloha e? Hum, aleo ry aho bebe hiandry an-dry vao hihinana. Ah, mivaly ve ity elah vao taitra ry Rivo ah? Tena saika tsy nahita tory ny ahy fa nanaintaina be mihitsy ny tongotro alina e. Hum, ao ary aloha haka rano aho hisasan'lah dia hisakafo tsika e. Nga ianao mbola tsy nihinana ka? Elah ve mbola matory dia hihinana aho? Hay ve, misaotra ary e. Rivo ah. Ahoana izay rahavako? Rehefa avy misakafo ve andeha hitsangatsangana tsika? Mazoto ianao? Ahoana moa no tsy hazoto fa dia ho entinao aiza hono e? Na eny amoron-drano na ery amin'ny rikesikiry e. Mety amiko daholo rehefa izay tianao ihany e. Ity ilay toerana lazaiko taminao anie ry Rivo e. Oay, tena mahafinaritra tokoa ity izany a. Hmm, mahafinaritra tokoa raha miaraka amin'ny olon-tiana fa raha lavitr'olon-tiana dia vao maika ianao kakerin'ny alahelo. Marina tokoa aloha izany e. Fa hono ary Rinah a. Ahoana Rivo? Aninona kay ny anaran'ny tanàna misy anareo ity fa tsy mba nolazainao ahy mihitsy anie e. Aleo entiko any anaty kesika any sao misy mandalo eto ka masosotra ka. Kotry, ary toa variana be ny ianao izany fa tsy valianao akory ny fanontaniako e. Hay moa, azafady, ahoana moa hozy ianao teo? Inona hoa ny anaran'ity tanàna ity fa ianao koa ity tsy. Ambohimahamanina no anarany e. Hay ve e! Huh! Tena mahamanina tokoa moa izany ka. Andao any anatinatiny any no hipetraka Rivo a. Oh, aleo eto isika no hipetraka. Mety ve aloha e? Tena mety mihitsy ka, eto mba malomaloka ko. Aoka aloha asiako an'ity lamba ity sao dia misy biby. Ha, nga misy an'izany ety? Hum, be dia be mihitsy. Vita. Mipetraha amin'izay ary e. Ohatray. Tena tsy andrindrina ahy akory ny hitombenako dia efa niantsampona an'olon-ka sahady izy. Rivo a. Ahoana izay rahavako? Anao tanteraka ka anarany fo. Ka tsy efa manara-po aminao ve aho izao e? Tsy ampy ka. Ohatray. Fa inona no tsy ampy fa ho ataoko ne e? Izany ve na tsy ho lazaiko aza dia tsy fantatrao e? Mitady hanao tao foana ity Rinah ity a. Hono e, toa tsy valianao akory aho. Rinah ô, fantatro ny zavatra tianao atao nefa hum, tsy mbola afaka manao an'izany isika izao e. Fa maninona? Voalohany, manala-baraka ny ray aman-dreny ny manana zanaka vavy bevohoka tsy manambady. Faharoa manaraka izany dia tiako loatra ianao ka tsy tiako lotoina e. Ary fahatelo farany dia tiako hoentina eo amin'ny alitara ny fahadiovanao. Dia diso ve za raha miteny an'izany? Rivo, menatra anao aho. Tsy mahajery anao aho fa aoka hisitrika eto am-pofonao ato. Izay ry Rinah vao taitra tamin'ny torimasony. Oay e. Tena natory be aho, azafady. Ahoana hoa e? Nanonofy angamba ianao izay io? Tena nahatsiaro sambatra ery aho teto am-pofonao ko. Tena reraka mihitsy anie aho niondananao teo nefa tsy foiko hoe ho tairina e. Aa, andao hody amin'izay ry Rinah fa efa hariva ny andro a. Ndao ary e, sady sao dia be dia tia isika. Toa tsy mahatsiaro hanina intsony zato nareo rankizy a! Nisy hohaninareo nga tany? Voky tsy nihinana re zay ry bebe a! Ao ny sakafonareo Rivo a! Aza mianatra an'io. Aoka dia ho naman'ny hariva angamba ry bebe a! Andeha ho any amin'ny WC aloha fa eo nareo mianaka vetivety a! Ndao ary e, ry atsimo ry ny WC. Hum. Hono hoa retsy. Ahoana izay ry bebe? Hanararaotra ny tsy maha eo an-dry vo aloha e. Fa misy inona e? Sao dia nanaonao foana tany nareo reto? Fa nananao foana ahoana ry bebe a? Iza no mahita ko? Lehilahy sy vehivavy mifankatia ve no any amin'ny mangina any? Andray! Aza alefa lavitra amin'izany ny eritreritrao ry bebe a! Tsy hanao zavatra hampalahelo anareo izay na hanala baraka anareo. Mbola madio aho bebe a! Misaotra retsy a! Zaza hendry nareo raha izany. Eh! Ianao no miteny an'izany ry bebe a! Raha nanaraka ny hadalako Rivo dia potika tanteraka ny amiko. Efa voaviravira ny ahy. Iny no mahavariana an-dry eo e! Aa! Ndao hiditra fa iny avy iny Rivo. Ndao ary e! Misy olona izany ivovozan'i Midor izany. Aleo hoe aloha jerena. Oay, i Mama! Fa misy inona no tonga maraina be aty ary io? Mama, mandrosoa e! Ie. Fa misy inona ry Mama no tonga maraina aty ianao a? Marary angaha ny zanako? Inona ary ity taitaitra ity? Marary angaha ho an'ny zanako ry Mama? Ko raha marary izy noho ny ataon'iza? A? Tsy ny ataonareo ihany? Marary ve hoa izy e? Rabe no tsy laitra atao inona ange e? Efa nanakana ihany aho fa ny azy ihany no tanterahana. Soa ihany aloha fa tonga any ny dokotera nitsabo azy a! Fa raha tsy izany dia aretina tsy azo tranona nahazo ny zanakao. Tsy azoko! Fa dokotera ahoana re ry mama? Tonga tany ilay zazalahy handraranareo azy ka sitrana ny aretina. Hay! Tonga tany izany le. Fa tandremo sao dia miteny an'izany amin-dRabe ianao fa dia hisafoaka eo indray izy a! Fantatro izay ataoko e! Ary hiteny mafy azy mihitsy no ahatongavako aty izao. Hay! Izao aloha e! Ndeha hanararaotra hividy voananana kely any Anosibe any aloha mandra-pahatonga an-dRabe amin'ny atoandro. Nahoana raha maka aina kely aloha mama vao mankany e? Aa! Za nga reraka e! Lasa aloha vetivety e! Ndao ary e! Ka manao ahoana ry Nahandry mama a? Ny zanakao no tsy salama vokatry ny anaovanareo azy. An? Modianao tsy fantatra indray ny anakananao azy amin'izay olona mba tiany? Sa nisy nisakana nareo sy very fony nareo vao nifankatia? O ry mama a! Inona e? Misy zavatra tsy fantatrao anie e, matoa aho nanasaraka azy ireo. Inona no tsy fantatray e? Zany boay miaraka amin'izany a, rony mpanendaka sy mpangaro-paosy rony. Hono ve sa nareo no efa voaendaka e? Hum, tsy mbola nahita maso an'izany boay izany mihitsy za. Sady zao koa e, olona tsy mitovy razana amintsika anie hono izany boay izany f'enao ve ahoana e? Hum, zay fa miverina indray le hono. Le olona aza tsy mbola hitanareo akory fa hono hono fotsiny. Ary raha vazaha zany no haka vadin'ny zanakao dia sakananao koa? Aiza kosa ry mama fa inona ary ty? Zany aza hoe vazako. Mitovy razana aminao nga ny vazaha? An? Ka inona ary no tian'i mama ho ataoko e? Ny tsy hisakasakanana azy amin'izay tiany na gasy na vazaha na mainty na fotsy. Ssy! Ry mama kosa! Aleo rangaha mody ekena any mba tsy hifamaliana aminy ah! Hitady hevitra hafa aho. Zanako iny no navelako hanambady jiolahy ko raha tsy adalako. Oka fa anontany an-dRasamy aho fa izy mahalala an'ireny dada Rabe manao tsy tia mainty ireny, le dada Rabe mpanao be korontana ireny koa. Ary toa tsy valianao aho fa ilaozanao manjetoka fotsiny eo e! Esy eny ary re ry mama a! Ka akarina aty izany Rinah a! Izay tiany fa za tsy hanery azy, ateriko izy raha te hody. Atero mihitsy izy ry mama a! Mijaly ihany ny zanako ka! Tandremo ary izy tonga eto dia sakanana amin'izay tiany na ampijaliana indray fa miady isika a! Eny re ry mama a! Ianao koa! Gasytitan Taragas. Manahoana ry zareo any ry bebe a? Ah, salama ny any ka. Hay kosa. Dia ahoana hozy dada ry bebe? Milamina ny anareo ka. Nga? Tsy navelako mihitsy raha tsy miverina tamin'ny teniny. Tena misaotra betsaka anao ry bebe fa zava-dehibe ho anay izao ataonao izao a. Eny e, tsoriko aminao fa za dia tsy dia tia manavakavaka izany fa na iza na iza tiany dia mitso-drano aho. Tena misaotra bebe a. Izay tso-drano izay mihitsy anie no tadiavinay e. Fa hono hoa, rahoviana ianao no mikasa hiverina any Antananarivo? Ilay izy aloha tsy manana fotoana hijanonana ela aty aho e. Misy zavatra andrasako manko any ka amin'ny sabotsy aho no mieritreritra handeha hody izao. Humm ka. Inona indray e? Tsy mbola mahazo mandeha izany ianao. Oadray. Ny olona tsy mbola afaka alahelo tsara akory ko. Mba fantatrao tsara anie ny zavatra andrasako any ka tsy maintsy mandeha ary Rinah e. Hay! Hanaraka anao ary aho fa tsy hijanona aty intsony. Aa tsy maninona raha handeha koa ndry ka. Miaraka isika mianaka amin'ny sabotsy fa omany ny ataonao dia any amin'ny fasan'ny karana isika no misaraka. Ouh, hay e! Merci bebe a! Andre, taona ikely tany ty ndry retsy a! Tena mafy anie ry mama ny nahazo ahy tany e! Fa mafy be nga ny raharaha tany retsy? Tsy manao raharaha fa ny alaheloko ilay olon-tiako no mafy loatra tamiko. Toko ty hoe tonga tany izy ko inona indray? Tamin'ny sabotsy herin'ny androany ilay izy vao tonga tany e! Mama koa niteny an'izany nge e! Fa hono aho retsy? Ahoana ry mama? Hum! Ny fahadiovan-dry angamba izao dia potika tanteraka mihitsy an! Fa ahoana nanaovan'i mama an'izany e? Ka isika vehivavy ange retsy e! Rehefa voasafosafon'ireny lehilahy ireny dia tonga dia malemy tsy afaka miaro tena intsony e! Hum! Tena marina tsy misy diso izany teninao izany ry mama a! Hum! E! Ta, e, efa tany angaha ndry e? Ahi, raha lehilahy hafa aloha dia lavo aho satria. Satria nahoana? Satria raha sahala amiko dia lavo aho. Satria izaho no nanery azy fa tsy nety izy. Inona ity loza lazain'i Kaladala ity e? Tsy nanaiky izy fa manala baraka anareo hono manan-janaka vavy bevoka tsy manambady. Ary ho entina eo amin'ny alitara hono ny fahadiovako re ry mama a! Hay! Soa ihany ndry sendra ny olon'Andriamanitra ka hendry. Raha tsy izany dia afaka herintaona ndry dia efa nitaiza kely. Tsoriko amin'i mama aloha fa tena sambatra aho manana azy e! Izany e? Ie. Tena misaotra an'Andriamanitra aloha aho fa tonga ny fiantsoana hiasa e. Aiza ary no hanendrena ahy e? Aa, tsy ahoako rangahy n'aiza n'aiza. Raha toa ka hoe lavitra dia ho entiko neny fa tsy avelako irery aty. Ty tsy misy fotoana andehanako any amin'i Rinah akory no lozako. Aa, aleo fa antsoiko amin'ny telefaonina izy hilazako ny vaovao. Fa inona hono izato mahafalifaly an-janako e? Tena faly tokoa ary mama. Zany e? Fa misy inona aloha e? Tonga hono fiantsoan'Andrivo ry mama. Fiantsoana inona izany retsy? Fiantsoana azy hiasa e. Ah, fa inona le asany? Fa angaha moa efa miasa izy izany e? Tsy mbola niasa izy fa vao nahavita fianarana ho dokotera. Hi. I inona tsara hoe dokotera? Eny oa, dokotera! Ohatra e, fa toa gaga be mamy e! Ka iny indray no tsy nampoiziko ko. Hay ve ka olona manana ny maha izy azy izy izany e! Humm, ianareo anie tsy mba manadihady akory fa tonga dia manao didiko fe lehibe fotsiny e! Aza ampidirin-dry amin'izany an! Za aza nalahelo ery ny nandefasan-dray an-dry tany! Humm, zavatra efa vita re izany ry mama a! Sedram-pitiavana izany e! An! Dia hanambonanty dokotera aho zany ka. Ary mba tsy dia nisy marary loatra androany izany a. Telo volana izay no niasako teto. Mahatamana ihany aloha ilay izy e. Saingy ity izy be mpanao ody gasy ity no tena tsininy kely. Na ny olona aza toa ohatran'ny kamokamo izany mamonjy tobim-pahasalamana. Aleo ny mankany amin'i Dada Rabe. Aa, aleo aloha andeha hanokanina dia mbola tsisy marary e. Boka amin'izay aloha andeha ho any Ambatomanjaka fa efa ho tapa-bolana izao no niverenan-dRina avy any ambanivohitra. Ho taraiky ny fampiasana ny ody raha miraikiraiky eto aho ko. Ah, lasa vetivety aloha ry Vero a. An? Fa, fa ho aiza moa ianao ty e? Misy alihako kely fa aza manisa vary atoandro aho a. Ah, zay aloha fa lasa aho. Hum. Fa ho aiza hono renao iny Rina? Hum, tsy haiko ry mama fa tsy niteny izay alehany izy ah. Eto izany ny farany fa ok aloha hidina a! Io tokoa le trano menamena nolazain-dRasamy! Hum! Ary tsy dia be olona izy izany a! Raha vao mivoaka izany iny olona miditra ao iny dia anjarako! Hum! Alana hono ny kiraro fa tsy azo entina ao amin'ny valamena ao. Vita ity fa. Ok aloha prime tsara ato anaty sakaosy amin'izay. Tonga dia rafitra ady hono ireny raha vao mifankahita. Tsy hisaraka aiza anefa ireo e. An! Tsy mahalala an-dRabenarivo. Ah! Tena mbola tratrako eto kosa le fiara nandehanako teo a! Hum! Tonga dia lasa amin'ity indray aho zany ko! Zay fa hiainga sahady! Ha! Tonga mazava any an-tanàna aho zany! Hividianana gâteau ry na dia hosorana amin'ity ody ity. Ssy! Maninona koa ary izany fiara izany? Oay! Tandremo sôfera! Oay! Tandremo! Tandremo! Any Ankadimamy! Ah! Gas Titan Taragas. Ao re olona arosoy ato daholo ireo maratra ireo omena fitsaboana. Hay! Nenao zany no tena grave be a! Mipetraha hono eto e! Ie, nareo efa vita passement aloha dia mahazo mody fa rahampitso miverina manao passement indray an! Ataoko ahoana anie ity rangahy ity e? Tena tapaka tarangana mihitsy anie izany sandriny izany e! Aleo aloha iarahana izy raha mety aminy ny fitsaboana azy eto ka. Hono hoa ramose? Ahoana izay dokotera? Inona no tianao fa hampisafidy anao aho e? Eny tompoko. Tsy izany fa izao e, misy olona mahay mamerina an'io taolana tapaka io eto an-tanàna ka asa na io olona io no alaina hitsabo anao eto na alefako any Miarinarivo ianao. An? Humm, mety ho vitan'ilay olona ve anefa io tapaka io dokotera? Vitany io ka! Raha alefako any Miarinarivo mantsy ianao dia ho azoko antoka fa dia tsy maintsy tapahana io tananao io ka! Aa, tena aleo tsy tapahana dokotera a! Aleo izy ny hitsabo ahy raha azonao antoka ka! Eny ary e! Aleo fa ampanantsoiko izy e! Ary ato amiko izany aloha ianao no mipetraka fa Ratsy dia ratsy ny hopitaly eo ko sady tsy misy mpiandry ianao ty ko. Eny dokotera dia misaotra indrindra. Oay, tena voaverina tokoa le tolana tapaka. Ah! Safotra mihitsy hono aho tamin'ny namerenana azy teo. Ahay ny sakaosy very any anaty fiara any, nefa oay! Maty aho marina mafy, any daholo ny vola sy ny karatra. Dia ahoana izany ny hasotanan'ilay mpanotra? Tena loza ity, gravy. Ramose a! Ieny dokotera. Ao aloha mba asio sakafo kely e, ty. Tena misahirana amiko mihitsy ianao dokotera. Izay hahasalamanao re atao fa tsy misy manahirana izany eto e. Dokotera. Ahoana izay ramose? Tsy tokony homena hasin-tanana ve le mpanotra iny? Aa, efa nomeko izy ka. Ianao re teo tena safotra mihitsy tamin'ny namerenana an'ilay taolana ka aiza ny hanomezanao azy tanana azy eo amin'izany e? Tena loza ity marina an! Inona ny loza e? Aa! Ny sakaosy misy ny volako sy ny karatro hadino any amin'ilay fiara latsaka any an-kady. Ee, efa tsy hita intsony re izany e! Mety efa nisy nangalatra ihany koa. Ao, ao ataovy ny sakafonao fa za aloha andeha hanome fanafody an'ireo olona ireo. Mazotoa e! Misaotra indrindra re tompoko ô! Fanahin'olona re izany e! Efa nomeny hono ny hasin-tanan'ilay mpanota. Na ny sakafo aza ity tena fatratra mihitsy. Ok aloha hanararaotra hiantso azy mianaka any Antananarivo ka. Soa aloha fa tsy very ity telephone ity e. Fa mbola taiza mamy ty izao vao tonga e? Eii, ndry koa retsy, fa maika ho aiza nefa ndry e? Dada anie niantso teo fa accident any an-dalana any e. Andriamanitra o, fa an-dalana aiza e? Ity, ity nosoratako ity ilay toerana sao adinoko. Aiza hoe? Andriakako, fa aiza koa izany Ambatomanjaka izany e? Any Miarinarivo hono mandray taxi-brousse mandeha any. Loza re ty ry lanitra ô! Aiza moa no andehanana any amin'ity andro efa hariva be ity fa dia rahampitso maraina izany vao mandeha ko. Andeha retsy a! Ty vola ty zao ahiko tsy ho ampy any ko. Ao amiko ao misy fa ento any aloha hanampy ny any amin'i Mamy e. Manana ohatrinona akia ndry? 50 nomeny Rivo any ho aho e. 50 ve dia nomeny an-dry daholo? Tsy tiany hijaly ara-bola hono ako. Hay! Eh, ka aiza aty raha ho entiko aloha ny antsasak'izany e? Ary ry Mama ho eto any daholo fa hiantso azy aho dia handefasany indray e. Misaotra ry anako. Eny ary re fa lasa a! Tandremo tsara ny trano a! Eny re ry mama a! Ka nanao ahoana izay ianao ramose a? Aa, efa tsy dia maninona loatra fa zao vao henoko hoe misy marary ny tanako. Izany ve? Ary nanaona aloha ny nanaovan'ilay mpanotra azy e? Ah! Nga moa izy nanotra e? Fa ahoana e? Asiany rora dia toa safosafoiny fotsiny ko. Ka iny rorany iny mihitsy anie ny fanafodiny e. Ah. Ao, ity ny sakafo marainanao e. Dia rehefa avy mihinana ianao dia omeko tsindrona dia sady tsy mahare marary amin'izay mba mahita tory tsara e. Ay, tena misaotra indrindra dokotera. Zay aloha fa mazotoa mana fa andeha handray amin'ireto marary ireto aho aloha a. Eny ary tompoko. Gasy tia tantara gasy. Misy miantso izany. Ah, ry Naty. Allô? Manahoana ny malalako? Salama tsara chérie a! Inona ny vaovao? Misy tokoa ny vaovao saingy vaovao mampalahelo e! Fa misy inona ry Rinah a? Dada hono accident any an-dalana any ka asa na nanahoana izy izay any. An-dalana ho aiza hono? Any amin'izany Ambatomanjaka izany hono. Ambatomanjaka? Ie. Dry. Fa toa taitra be elah. Fa maninona? Aha, tsy misy inona akory ka. Rivo a! Mba andefaso vola kely raha manana ianao fa le nomenao iny no nentin'i mama fa lasa nitady an'i dada any izy. Hay ve! Ao fa andefasako ny malalako dia alaivo any e! Misaotra Rivo a! Zay fa veloma a! Bisous be elah! Dadan'i Rinah zany io rangahy io? Tsy hanerany indray izany. Huh, ho avy eo koa izany ny reniny raha azoko tsara. Raha vao misy tovera tonga eo izany dia mandeha amin'izay mihitsy izy ka. Ah, aoka aloha ho ahy irery ny fahalalana an'izany e. Tsy hiteny mihitsy aho aloha hoe za anie le tsy tianareo e. Zay fa misy fiara tonga. Aleo aloha hivoaka ho tazanina. Efa nijanona le fiara. Otry, izy angamba io mierikerika io. Izy iny fa manontany olona. Ary manondro aty anie le olona anontaniana izany e. Izy iny efa tamy. Io manao blouse fotsy io angamba ny dokotera ato. Aleo hanatona an'iny dia anontaniana ka. Azafady indrindra tompoko. Ahoana ianao izay madama? Misy olona voan'ny accident izay tompoko no tadiaviko ka asa na ato moa na tsia. Hay ve e! Ato izy ka. Hay! Saingy mbola matory be. Mandroso ianao aloha e! Izany e! Tena nitera-teny ilay ramatoa ity ka. Izany raha misy hanavahana azy mihitsy izy mianaka, na endrika na bika, na ny feony aza dia ohatran'ny hoe olona kambana mihitsy. Mandroso ianao madama a! Misaotra indrindra dokotera. Ka zao no izy madama a! Eny tompoko. Ny antony tsy nandefasako an'i Miarinarivo sy nitazomako azy aty amiko dia izao, tonga dia notapahany io tanana io raha vao tonga tany kanefa mbola azo nitsaboana teto ihany re e! Eh, dia misaotra anao re dokotera fa tena sahirana irery taty ianao marina e! Aa, tsy misy manahirana ahy mihitsy izany fa ataovy toy ny any aminareo ihany ny ato e! Misaotra. Aza mihafahafa mihitsy. Raha misy ilanareo dia teneno amiko fotsiny re e! Misaotra. Izay aloha fa io amin'ny gony io ny vary dia ity ny charbon a! Ay. Ny laoka indray efa misy olona manatitra eo dia ilozako aloha nareo e! Misaotra indrindra re dokotera ô! Azafady indrindra dokotera, misy resaka kely mba ataonay aminao. Ny amin'inona izay tompoko? Telo volana mahery izao izay no teto aminao, ary efa salama tsara aho izao ka mikasa ny hody. Hehehe, tsy mandroaka anareo anie aho e! Raha ny toetranao sy ny hatsaram-panahinao aloha dia mahafinaritra anay ary satrinay ho eto foana saingy. Nareo anie manao an'izany fa misy olona tsy tia ahy fa lazainy hoe ratsy saina hono aho e! Tena olona tsy misaina mihitsy izany olona izany dokotera a! Ka raha azonao atao re dia mba omeo anay ny numéro an'ny finday anao e! Ah, tsy maninona ka. Tsy maninona fa omeko anareo ny numéro-ko raha izay no mahafinaritra anareo e. Dia mitomboa fahasalamana ianao dia aza manadino e. Dia mbola mamerina ny fisaorana dokotera. Rabe a! Ahoana ry Vero a? Tokony mba handefa zavatra ho an'ilay dokotera amin'izay nge tsika e! Efa ho iray volana izay no natongavantsika taty nefa dia ohatry ny adino ilay olona rehefa nanao soa tamin'ny tena. Tena marina tokoa izany ramatoa a! Aa, andefaso vola kely izy aloha e! Aiza moa ilay numéro-n'ilay nomeny antsika iny? Ianao ange no nampirina azy e! Nga za? Hay tokoa moa! Orina a! Jereo kely ao anaty poketrako ao nge izay e! Taratasy mangamanga kely iny izy. Fa angaha nisy nanenjika an-dry tany e? Ty ve ry mama? Ehe, omeo ahy ty hoe. Ok aloha e! Misy tsy mazava amiko ity zavatra ity. Oadray! Zavatra inona no tsy mazava aminao anaka? Iza no tompon'ity numéro ity? Fantatrareo ve sa tsia? Dry, an'ilay dokotera iny fa ho an'iza indray e? Ie! Mbola tsy azon'ny polisy nga le jiolahy ry dada? Ss, aza manadala ahy eo ianao ry Rinah a! Sa inona no tianao holazaina? Tsy no a! Betsaka ny tiako holazaina fa iray ihany no lazaiko dia zao. Le olona nolazainao fa fahavalonao no nitsabo anao tany. Le olona tiako no nitsabo anao. Azy io numéro io. Inona tsara hoe ty atambo lazainao? Maty ary Vero a! Maty ary olona e! Ah, vonjeo ahy e! Oay! Fanina be ahy zany. Fa naninona tampoka teo koa ty ianao Rabe a? Be ny lohako. Oh Rabe a! Maninona e? Fa maninona dada e? Ah, voafahan-dalitra ary izy mianaka. Eh? Iza no namahan-dalitra anao iza? Ah, Razanatsoa. Eh, izy ny fototr'izao zava-doza izao. Fa Razanatsoa iza e? I renin'i Liva ve e? Ka heverinao fa iza indray e? Izy indrindra. Tsy azoko. Fa naninona anao izy? Izao no izy e. Hein. Ajanony aloha ilay vola saika alefanao ary miomàna fa ho any aminy isika telo mianaka. Ho aiza e? Ho any aminy e. Dia any lazaiko anareo daholo ny marina rehetra. Gas Titan Taragas. Izany no nolazain-drazanany tamiko. Ary tsy nihambahamba akory izy niteny hoe mpanao sinto-mahery hono ianao ka karohan'ny polisy. Ie. Izay vao mazava amiko ny antony nanaratsiany an-dRivo. Inona mazava amin-dry retsy ry Rinah a? Efa intelo izy niteny tamiko ho vadin-janany fa nolaviko foana. Zany? Efa manan'olon-tiana hoa taminy ka zay no nahatonga azy hanaratsy an'i Rivo. Hay ve fa nisy an'izany koa e! Ny ahy no nahagaga ahy dia ny nahatonga anao hilingilingy ety Ambatomanjaka rainy a! Raha zanany ihany no nanoro hevitra haka ody gasy tsy tia main sy be korotana aty fa aty hono ange misy mahay e! Humm! Zava-doza kay ty nataon'le rangahy tiako e! Mbola avy amin'ity le razanany ihany? Ianao kosa tsy. Hay saika tsy avelanao raha tsy tafasaraka tamin'ny olon-tiako aho! Dimy taona anie ry dada no nikolokoloanay ny fitiavanay e! Eh eh, ok izay ry izy mianakavy a! Aza manome tsiny azy ry Rinah a! N'iza n'iza anie teo amin'ny toerany dia tsy maintsy mba niaro an-janany koa e! Ataony ahoana moa no hamela an-janany hanambady jiolahy ka? Eh! Sambatra ianao dokotera manana fo ohatr'izany a! Marina mihitsy izany e! Fa. Aa, azafady aloha manambaka ny teninao e! Raha azo atao dia tonony amin'ny anarako hoe Rivo fotsiny aho fa aza atao an'izany dokotera izany. Ka eto ny resakao ary e! Eny ary e! Ka zao sisa mba teny ataoko e! Ny fotoana hanaovana ny raharahanareo tadiavina fa zay mivady no miantoka ny lany rehetra na be na kely n'aiza n'aiza toerana anaovana azy. Ie, izay mihitsy. Zany ve? Ieny retsy a! Marina ve zany ry dada? Tena marina e! Hay, aza mangataka andro ela Rivo a! Maika hitaiza zafikely dada sy mama. Ry anaka. Gas Titan Taragas. Homana amam-bolony. Tantara nosoratan'i Randrianiferana Jonah. Mpilalao, Sophie, Daniela, Louise, Gaston, Alain. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.